Zany tokotompo azavogny lalana ombanay tahiny tsiraray avy zay mariny afatsy tahiny ihany koa tompo ny fitondrako ny afatra ao androa aoka tompo hisy fon'olona maro voakasika andray amin'ny alalan'ny teny aoka hisy fandresena ndray hitranga amin'ny tsiraray avy tompo atorianay le famantaran-dalana atorianay le tokony atao mbarao anay ny fahamarinana sorako anao tompo mbola fahako zarany afatra amin'ity maraina ity ary mino fanamasina fa hitondra fiantraikany lehibe amin'ny sabatan'olona ny fandrendrisan'ny teny hitondra fampahirezana anatin'ny fon'olona ny afatra zay zarainy eto androany sotra anao zay Jesosy mankasitraka anao zay manome voninahitra anao zay sotra Jesosy aoka ho tahina tompo ty androandroany ity tahina ny mpanomponao zay manaraka amin'ny anarany Jesosy nandraisako ny hery sy fahefana andravako ny asan'ny démonia rehetra napatapahako ny ozona rehetra zay mety hoendrika esprit de blocage amin'ny fiainan'ny olona roako ny anarany Jesosy tsy hanan-kerina fahefana manonona tompo fa tahina ny fandrenesana ny afatra tahina ny olona zay mijery eo tahina zay rehetra manaraka ny en direct tahina ihany koa Jesosy eo ity andro androany ity amin'ny anarany Jesosy amen. Raba tompoko lahy finaritra tompoko vavy mpifaliana trano no iarahako aminao eto amin'ity tambazotra ity ary hitako hoe fitahina ho antsika mianakavy mbola afaka mifampizara ny tenin'Andriamanitra ary raisiko fitahina ho ahy ihany koa izany satria asan'Andriamanitra satria indray andro Jesosy rehefa nanontaniany olona hoe tsy sakafo ve ianao dia hozy Jesosy namaly azy ireo hoe ny sakafo koa izy dia manao ny sitrapony raiko zao zany dia fa anisan'ny sakafo ara-panahy zavatra ataoko zao velona koa satria manao ny sitrapony ray ary za koa mino fa velona ianao satria manaraka en direct fitahinana eo antsika mianakavy ary engany mba samby ahatratra amin'ny farany amin'ny fanomponan'Andriamanitra ny amin'izao asa masina izao ny afatrafatra dia hoe aza miala amin'ny Jesosy na ino kidona na ino kiatra na mora na sarotra ny lalana lehanao
fikiro atrano Jesosy tsika. Izy ihany ozy izy ny Baiboly no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amiray ratsy amin'ny lalana. Izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Ary raha lalana ra Jesosy Kristy, ohatrany ahoana ny code de la route mankany aminy. Satria ny lalana rehetra riavana dia tsy maintsy misy code de la route. Mba imagineo na eto Tamatavy aza dia misy foana ny antsoina hoe famantaran-dalana. Hiakatra ho any Antananarivo ianao zao misy foana ny antsoina hoe famantaran-dalana. Indrindrandrindra moa rehefa mankany amin'ireny autoroute reny, mankany any Ampetondranomasina ianao dia mahita karazana famantaran-dalana isan-karazany. Zao izy no lalana sy fahamarinana ary fiainana. Tsy misy mankany amiray raha tsy amin'ny lalako. Zany hoe Jesosy zany no lalana afahantsika mankany amiray. Zany hoe aza ataonao vazivazy fa raisy Jesosy Kristy ho tompo sy mpamonjy ny fiainanao. Ary raha mbola tsy azonao antoka fa manana an Jesosy ianao, ndao zasy ianao hiaraka merina n'ity vavaka ity. Satria izy no lalana, izy no fahamarinana ary izy no fiainana. Ka fanontaniana apetrako, move mba tena azonao antoka fa ao aminao le lalana. Nahazo an'le lalana ve nao sa very lalana? Eny amin'le lalana tokony ho izy ve nao sa sao de lasa nanao sens unique na nanao karazana zavatra maro isan-karazany? Ndao zasy ianao hiverina amin'Andriamanitra. Ndao zasy ianao hiverina amin'le lalana, amin'le fahamarinana, amin'le fiainana dia tsy izy fa Jesosy Kristy. Ary vavaka sika tiako raha mba apetraka ao amin'ny fonao ny tananao dia ataovy ampitiavana, ataovy amin'ny fandresen-dahatra hoe Ray Masino amin'ny anaran'i Jesosy Kristy. Manatona anao aho, mifona aminao ny amin'ny fahotana rehetra zay vitako. Mibebaka aho Tompo, na inona adalana sy faharatsiana nataoko. Fa faony amin'ny bokin'ny fahafatesana ny anarako, fa soraty eo amin'ny bokin'ny fiainana. Manomboka androany Jesosy eo dia raisiko ianao ho tompoko sy mpamonjy ahy. Jesosy Kristy Tompo, diovy amin'ny ranao aho. Manaika Jesosy eo fa ianao dia Andriamanitra. Mandrosoa ato anatiko, fanamasinao, mamela ny heloko. Amin'ny anaran'i Jesosy Kristy no ilazako fa zanak'Andriamanitra aho. Amen. Raha nataonao tamin'ny fona manontolo zany dia ao anatinao Jesosy manomboka eto. Zay vavaka nataontsika zay no antsoina hoe vavaka fandraisana ny Jesosy Kristy, fandraisana n'Andriamanitra. Ary tonga ao aminao zany manomboka eo le lalana sy fahamarinana ary fiainana. Io raha lasanabavy tadidio amin'Andriamanitra tsy misy fahotana tsy azo avela. Tsy misy fahotana tsy voavela zany ankoatran'izay tsy nibebahanao ihany. Mbola veriko amin'Andriamanitra tsy misy fahotana tsy azo avela ankoatran'izay tsy nibebahana. Raha mbola velonaina ny olona anankiray dia mazava ho azy mbola mahazo famelan-keloka izy zay, satria famondram-po no ahafahantsika miaina. Fahasoavana no mahavelonaina antsika, fa tsy hoe nisy zavatra nataontsika. Noho izany, raha tsapanao fa nisy fahotana nataonao, mibeba aingana, fa ny fahotana amin'Andriamanitra dia azo avela daholo ankoatran'izay tsy nibebahanao ihany. Tonga avasaina samy miaiky ny elony anatr'Andriamanitra, satria izy ny Baiboly hoe izay manafina ny fahotana ozy izy tsy ambinina, fa izay mitsotra mafoy azy no ahazo famondram-po. Tompo any amindra fo aminao, tompo any amela ny heloko ao. Resatsika misimisy makasika an'le hoe famantaran-dalana ara-panahy androany. Raha tianao tanteraka amin'ny fiainanao ny faminaniana, ireo tsodrano rehetra amin'ny fiainana, dia mila ainao sady ampidirinao ireto famantaran-dalana ireto. Da nampiaro ao amin'ny Jeremia 31 atsika ny tenin'Andriamanitra fototra zay hitondrantsika ny afatra. Jeremia 31:21. Zay mivaky toy izao amin'ny anara maherin'i Jesosy manao hoe manangana famantaran-dalana ho anao. Zay tsara fa manangana ozy izy. Manangana famantaran-dalana ho anao. Ianao manorena tsangam-bato. Saino tsara ny lalana efa voavoatra
de le lalana efa naleanao miverena indray ry Israel Virgin miverena indray ho am'ro tanànanao ireto tsara verena indray izy am'reto tanànanao ireto manangana ozy izy famantarandalana ho anao ianao miendo anahy zany mila manangana ianao karazana famantarandalana ina moa ny famantarandalana matetika ny famantarandalana de miseho amin'ny endrika afo jiro famantarandalana zay de miseho amin'ny endrika panneau amin'ny teny français de hoe panneau de signalisation anjaratsika tsiraray zany ry havana ny mamantatra sady manangana panneau de signalisation ho an'ny ara-panahintsika mba hatonga anao tsy hanaonao foana tsy maintsy ajaina nefa io amin'ny fotoana hatsangana tsy maintsy ajaina ihany koa nefa ireo zavatra ireo inona ny zavatra voalohany ilaina am'zany ny zavatra ilaina voalohany de ny permis de conduire inona ary ny dikan'izany permis de conduire zany amin'ny heviny ara-panahy ny permis de conduire mila ananatsika kristiana tsiraray azy de ny fiovampo tanteraka ino permis iny tsy mahazo mitondra le fiara ianao le fiaran-danitra raha tsy niova fo nandray an' Jesosy Kristy ho tombo sy mpamonjy ary niova fo tanteraka zay eto tsy miteny hoe mivavaka fa ho za hoe niova fo ve ianao misy maoko ry havana tena miafina foana am'le anarana hoe kristianisme fa ny toetrany mbola toetra ratsy ihany ny fanao mbola fanao ratsy ihany tadidio ry havana fa ny fidirana ny lanitra tsy parfum no naovana idirana makany ny fidirana ny lanitra tsy fanaovana maquillage na créancile fa ny fidirana ny lanitra de ny fiovamponao ny fanetrentenanao ny fanekenao an' Jesosy ho tombo sy mpamonjy ny fiainanao zany no miantoka ny fidiranao ny lanitra ao aminao ve zay permis de conduire izay mila manolo tena tanteraka ho an' Jesosy ianao zay anao vo afaka mankany am'le lalana faharoa interdit de retourner misy panneau zay mety tsy azo manao marche arrière am'le toerana ianao interdit de retourner izany hoe tsy tokony iverin-dalana intsony misy lalana zany tsy azo iverenana tsy tokony iverina intsony ianao amin'ny fijangajangana tsy tokony iverina intsony ianao amin'ny alatra tsy tokony iverina intsony ianao am'ireo karazana fahazaran-dratsy maro samihafa zay efa nialanao ny toetra ratsinao zay misolosoloky olona mankahala olona mialona mila tsy miverina am'zany intsony ianao raha teo any an-danitra mahitsy ny teneniko eto fa kosa mahasoanao raha mpiarinao amin'ny fiainana satria andro farany tsika zao re ole tsy fotoana fanaovana vazivazy zao tsy fotoana fanaovana kinangananga fotoana ndraisana fepetra entitra satria miambiny sika zao ny amin'ny fiaviany papakatra mila tsy miverin-dalana de misy le teboka fahatelo ny sens interdit sy ny sens unique inandray le hoe sens interdit sy sens unique io ry havana le voankazo voarara nefa zavatra mba nandrarany tompo aza atao itsony ny zavatra mampalahelo ny fanamasina atsaharo ny zavatra zay mba efa nandraran'Andriamanitra anao re olo aoka hitsahatra am'izay fa tsy fotoana famerenana andreo karazana ota itsony izao sens interdit ny anaran'izany sens unique ny anaran'izany isika andro faran'izao de misy zavatra be dabe anafatra faran'Andriamanitra atsika mba tsy ho ataotsika itsony ianao mianao anahy mahafantatra tsara hoe inona ny tsy tokony atanao itsony aza manao an'izany ianao misy indray ry havagna ny faefatra ny lalana malama na ihany koa hoe chaussée glissante misy ny lalana malama ny lalana mankany an-danitra misy lalana malama satria na ny baiboly ary milaza fa tery izy ny lalana mankany amin'ny fiainana ary tsy vitany hoe tery fa malama possible mety mianjery eny an-dalana ianao raha tsy mitandrina possible mety lavo possible mety misy zavatra maro samihafa mitranga eny am'le chaussée glissante tsy inona io ry havana fa fakapanahy ny fakapanahy nefa ry havana dia zavatra toa mafinaritra zavatra toa mety amin'ny fiainana zavatra ohatra ny mahavarina ary tia ny vatana ny manao azy zay mahafakapanahy ny fakapanahy ary ny fakapanahy de zavatra tianao ihany fa tsy hoe zavatra halanao tanteraka satria tsy possible Andriamanitra andehaka fanahy anao ka sakay pilopilo no apetrany eo ambony latabatra na sanatriny vava ametraka izy karazana angivy be regny ataony eo sady mbola manta
de ivavaka avenao hoe tompo arovy any amty fakapana ty tsy fakapana tompoko ny zavatra anankiray raha vao tsy tianao fa matoy zay fakapana ny anarany tianao manao anazy mety io vola vavy mety io lehilahy mety io karazana zavatra maro samihafa zay mifamaofany amin'ny fiainany chaussée glissante ny anarany mila mitandrina ianao tirana mila tsy tafajabaka am'le izy ianao raha ohatra ka teo any an-dandra zay le chaussée glissante lalana malama mila mitandrina ianao amin'ny fakapana de bika fadinteny lalantery misy lalana riavagna tery araky le ndresako teo eo no ilana ny antsoina hoe fanetrentena ny olona mankany amin'ny zavatra tery tompoko de misisika na de efa tsy tokony omby ianao ara misisika foana ianao mila mitandrina zany eo so de anao le mpanambonimbony teny so anao le olona feno friariana za tsy vavaka amin'ny fiangonana ratsiraty io za tsy anatin'ny pasteur zay tsisy ilako anazy io za tsy hainao an'io za tsy zao za tsy ty misy riavana ny lalantery tery ozy izy ny baiboly ny lalana mankany amin'ny fiainana mila tadiditsika tsara zany manomboka eto lalantery de bika fahenina de ny fidinana mampididozy misy riavana amin'ny tontolo ara-pana ny lalana anankiray antsoina hoe fidinana mampididozy io zany le fanadinonan'Andriamanitra satria voata betabe ny olona lasa manadino an'Andriamanitra satria nitahina izy manadino an'Andriamanitra satria nahazo asa tsara manadino an'Andriamanitra satria nambady manadino an'Andriamanitra satria lasa panambola mila mitandrina ry avako fa lalana mankany an-danitra zao lalana andehanantsika zao so dinao le nidina am'le fidinana mampididozy miverena avako ndao iverina am Jesosy isika ndao anatona an Jesosy isika ndao iaraka am Jesosy Kristy araky le vavaka nasaiko naverinao tariam-boalohany hoe resy Jesosy ho tombosy mpamonjy ny fiainanao mitebika magnaraka de toerana tsy azo ijanonana misy foana riavana zany am code de la route tsy azo ijanonana eo zany riavana le tsika le tratrana favarim-barianana le tsika le tsy makany am-piangonana lasa tsy te ifanerasera amin'ny pasteranao itsony ianao tsy mihaino toroteny tsy mivavaka tsy mamaky baiboly tratra ny favarim-barianana ianao tsy azo ijanonana tompoko zay toerana izay fangatsiatsiahana ary ny olona rehefa tratran'io fangatsiatsiahana io de manamaritena or nefa adinony fa misy karazana fanary avana amin'ny fangatsiatsiahana zay miataky zay atsona amin'ny teny grika hoe apostasia ny afaran'io de lasa miverindalana ianao lasa tratrany fiemorana ianao ary ny tena tanjony satana de natonga anao ho ratsy lavitra noho ny teo amin'ny tontolo ara-pana toerana tsy azo ijanonana inona le tsy azo ijanonana favarim-barianana fangatsiatsiahana fanamarinan-tena ialao tompoko fa ratsy ialao fa tsy mahasoa ialao fa tsy tokony iainana itso teboka manaraka de ny arrêt obligatoire misy zany karazana arrêt obligatoire rehefa tonga am'le toeranao tsy maintsy mijanona na tianao na tsy tianao na maika sala amin'ny ahoana ianao arrêt obligatoire io zany le fandinian-tena ara-panahy misy fotoana zany mba ilaina ny manao retraite spirituelle misy fotoana mba mandiny tegna mifonsa mihitsy mitady hoe tompo inona tsy nety inona nety mandroso misimisy kokoa fandinian-tena ara-panahy misy fotoana tena mistop mihitsy mety eo anaty fifadikana mety eo anaty ny alimbavaka mety eo no lasa mitady toena mangina iaonana amin'Andriamanitra arrêt obligatoire tsy maintsy zany amin'ny tontolo ara-panahy mila manovoery ianao misy fotoana ianao tena miala amin'ny toerana misy ianao mihitsy mandeha mitady mpanompon'Andriamanitra ampahery ivavaka anao délivrance hitanao regny voromahery regny na regny aigle regny misy fotoana izy regny riavana misitrika any anaty lavabato de amin'ny fotoana izy misitrika igny miala daholo ny molony miala daholo ny volovolony miala daholo ny ohony fa igny vatany igny ary lasa ratsy tanteraka izy fa za milaza aminao fa amin'ny fotoana igny izy manitsam-bolo mba hitsiriny le volo vaovao amin'ny fiainana ara-panahy koa isika mila sargena fa nendrefa vida le baterinao de lasa manao fony ianao tsy ampy le hery ao anatinao tafanao zavatra tsy tokony atao ianao ary ny tena mampalahelo angeriavana de ity fantatsika tsara matetika ny mpanompon'Andriamanitra tokony hitaizany ara-panahintsika fa tsy rarahintsika
resy lahatra ry anaty ianao matetiky hoe za raha mba miona amin'ny paster io za de tena zao amin'ny le tsirarainao or nefa izy regny ry havana zava-panahy izy regny Andriamanitra mampatsiahy ianao Andriamanitra te hiteny aminao satria ry havana amin'ny fiainana misy foana ny antsoina hoe olona ny raha n'Andriamanitra ho anao io misy foana zany jerevy tsara fa be da be ny mpaminany tamin'ny andro ny zanak'Israely fa i Mosesy rery no kasian'Andriamanitra ny raha namoaka ny zanak'Israely avy tao Ezipta maro ny vehivavy teto ambony tany fa i Maria rery no voatendry ho reniny nisy vehivavy be da be tao Zarefata fa le vehivavy pitotra tena irery natao amelona ny Eli hitanao tsara zany fa misy foana ry havana zavatra zay na mandraka ty androany amin'ny andro riantsika raha vao tsy hainao miconnecté amin'ny olona ny raha n'Andriamanitra ao amin'ny fiainanao de maro be ny zavatra raraka maro be ny zavatra simba ka izany zavatra zany de ndesiko ampatsiahy ivana anao ampafantarana anao so ianao tsy mahafantatra lalana tokony alehanao so de diso lalana ianao fa eto misy an'le hoe arrêt obligatoire toerana fanovozan-kery tsy maintsy atao izy ty ry havana teniko anao fa misy fotoana de tena mitokana mihitsy mandeha mitady mpanompon'Andriamanitra mba hivavaka ho ana ary nendray zay re mba tahiny tompo de lasa ny ampitan-dranomasina mihitsy mivavaka tena hoe mba manintsana n'le zavatra hitanao mampavesatra anao ianao no sady mandray zava-baovao hatrany zany ry havana ny fiainam-panahy zay ohatran'regny olona manao sport regny na boky nozatra be karakory ianao misy fotoana ilana ny antsoina hoe entraînement eo zany le izy ry havana teboka fahasivy de ny virage interdit virage interdit inona le virage interdit fampianaran-diso misy olona tompoko de mampianatra zavatra diso mila mitandrina isika ny amin'ireny olona ireny zay manova ny sainao ho lasa tsy mila mpanompon'Andriamanitra intsony manova ny sainao tsy mila baiboly manova ny sainao tsy mila toroteny salamina intsony fampianaran-diso ary ao no lasa manaratsy olona foana ny ataony eto miresaka makasika fiangonan'olona manaratsiratsy pasteur za milaza aminao fa raha vao izany ny olona enoinao de mampianatra zavatra diso anao izy satria te hamindra ny toetra ratsiny any aminao izy de anao zay miaino lasa tafapita ho azy satria ry havana ny teny de voa ny olona mandray teny mandray voa amin'ny fotoana zavatra hafahafa no ampitaina man'olona de lasa misy voa hafahafa miampitany amin'ny fiainan'le olona so aminao ane zany fa mandinia kely de nio tsara ny zavatra arahanao satria Jesosy nananotratitra mihitsy ozy izy Jesosy mantsy ny mpianatra hoe tandremo ozy izy ny fiainonareo andro farany zao mila mitandrina aza sangisangina ny ara-panahinao hitanao fa ampandroso zavatra hitanao fa hitondranao ho any an-danitra zany no fikiro ary aza ialana misy zany ny antsoina hoe virage interdit na fampianaran-diso ny arrivé de tsy izy fa lanitra mandrakizay tahiny tompo manokana ianao aingany mba ho voarainao tsara zany afatra izany ka ho ampiarinao amin'ny fiainana hitondra soany eo anao mivavaka manokana ho anao zay miatrikady ho anao zay manana lahelo manana vesatra ny herin'ny fanamasina ane amany zany rehetrarehetra zany ny ositra avy amin'ny Jesosy Kristy ane anapatapaka ny zioka rehetra amin'ny fiainanao didiko miala ny fahavesarana miala ny aretina miala io karazana folotika sy malahelo io amin'ny anaran'i Jesosy manona fanafahana ho anao tahin'Andriamanitra ny anao ary hitandrina ny teniny hifikitra aminy mandrakizay ary tsy ala amin'ny Jesosy ianao mandra-piavina eny amin'irao ny lanitra tononika ihany koa ny fahasalamana fahaela velona varavarana misokatra ao amin'ny fiainanao tapatapaka ny ozona rehetra levonareo karazana trasy demoniaka rehetra amin'ny fiainanao tsy ambinina tsy manam-pahefana ny programan'ny Satana mbarako fa programa tsy ambinina ny asan'ny Satana mbarako fa asa maty ao amin'ny fiainanao ho tahinany ity journée-nao ity ary ny tompo any anomenao fiadanam-po fandresena fahatsarana voninahitra amin'ny anaran'i Jesosy amen zay ravagna ny fotoanantsika androany motsika miditra ao anatin'ny fifadikanina entaniko ianao mba ho tonga ampiangonana manomboka amin'ny 7 maraina zadino manao kasibosy ary mba mizaza no anao zay manaraka eto amin'ny internet rehefa mba zomany andro mba miaraka tsika mba mifadianina tsy misakafo zany manomboka amin'ny 9 maraina jusqu'à amin'ny 9 rivariva mivavaka ary tena manovo hery tanteraka miaraka amin'ny Jesosy zay ny fiarahana teto
hoanao zay lina mba anoana ny ministera mpanompoana afaka miantso ny 034 43 858 15 ianao 034 43 858 15 tsarovy riavana fa ny fanompoana an'Andriamanitra ny fanarana an'Andriamanitra de mila toanana raha izahay rery no manao an'ity dia mety oreraka fa raha isika rehetra miara mifanampy miara mifanoana lasa lavitra isika toano ny asan'Andriamanitra raha mba matsapy ianao fa mandray fitahina mandray fahasoavana amin'ny alalan'ny zavatra ataotsika aza misalasala miantso am 034 43 858 15 avery koa 034 43 858 15 io zany numero afahanao miantso ny pasteur mandefa zavatra ho an'ny asa fanompoana oza hoe manaraka atsika ny fahasoavana. Be blessed.